Chantons gloire et puissance, force et louange à l'agneau, à l'agneau immolé. À l'agneau, à l'agneau immolé. Les ténèbres ont reculé devant l'œuvre de la croix, devant l'agneau immolé, et le sang versé pour moi. Tous les anges sa sainteté, l'univers crie sa majesté. Chantons gloire et puissance, force et louange à l'agneau immolé. À l'agneau immolé. De la vie qu'il a donnée, à la vie qui demeure en moi. Ton amour est à jamais, ma reconnaissance au roi. Tous les anges sa sainteté, l'univers crie sa majesté. Chantons gloire et puissance, force et louange à l'agneau immolé. À l'agneau immolé. Vivant, vivant, puissant, puissant, vivant, Dieu vivant, puissant, Dieu puissant. Tous les anges sa sainteté, l'univers crie sa majesté. Chantons gloire et puissance, force et louange. Chantons gloire et puissance, force et louange. Chantons gloire et puissance, force et louange. À l'agneau immolé. À l'agneau immolé. À l'agneau immolé. À l'agneau immolé. À toi la gloire, ô ressuscité. À toi la victoire pour l'éternité. À toi. Nécessité. À toi la victoire pour l'éternité. Toi ne pas vaincre, c'est lui, c'est Jésus. Mon sauveur, ton maître, qu'on ne doute plus. Sois la bénisse, peuple du Seigneur, et redis sans cesse que Christ est vainqueur. À toi la gloire, mon ressuscité. À toi la victoire pour l'éternité. Comme j'entends et qui à jamais, celui que Jacob une trace de paix, il est la victoire, mon puissant soutien. Et ma gloire, non, je ne crains rien. À toi la gloire, pour ressusciter. À toi la victoire, pour l'éternité. Reçois la gloire, Seigneur. L'agneau sur le trône. Reçois la gloire pour toute éternité. Izahay Jeso ka mba ho tia Anao, ka tsy hatahotra Jeso noho ny aminao. Andraisonay isaotra teninay izao ho fanajana Anao Mpamonjy Aleloia, aleloia. Mbola faly miarahaba anareo eran-tany aho anio talata faha 21 ny volana avril 2026. Ry havana, avy nidera ny Tompo isika na tsy nihira ary ianao fa nihaino fotsiny dia ataontsika ho fiderana an'Andriamanitra izany. Izy no antontsika eto, ilay Andriamanitra lehibe, ambony tokoa ny fitiavany, ambony tokoa ny fitiavany, ary tsy takatritsika heverina izany. Mbola faly miarahaba anareo tsirairay avy aho amin'izao andro vaovao nomen'ny Tompo antsika izao na dia efa alina aza. Mety efa maraina any amin'ny toerana misy anao, fa isaorantsika ny Tompo izany rehetra izany. Anio tsika tompoko a, dia araka ny nambarako tamin'ny heriny a, mety ho gaga ianao hoe nanomboka aloha ny fotoana ho anao izay tsy nare tamin'ny fotoam-bavaka lasa teo aloha izany a, fa niteny aho izany hoe ny ora izany a indraindray atomboka amin'ny sivy sasany, izany hoe entre ny amin'ny sivy sasany ka amin'ny ka hatramin'ny 10 alina aty Eropa izany no hanombohako ny fotoana satria efa miditra amin'ny andro mazava zao tsika aty ampitan-dranomasina dia efa niova zany ny ora ka zay no mahatonga azy natomboko aloha zany amin'ny sivy sasany eo eo zany no manomboka na amin'ny 10 latsaka eo eo zany ka isaorantsika ny Tompo lehibe izany. Aleloia. Dia alohan'ny handraisantsika tenin'Andriamanitra dia hivavaka isika tompoko hanohy ny fiderana an'Andriamanitra izay antonintsika eto satria Izy no Andriamanitra lehibe indrindra ary noho ny fitiavany, noho ny fitiavany no ahafahantsika mihaona eto. Ka hivavaka isika hanandratra ilay Andriamanitra masina sy mahery, ilay Andriamanitra velona ary ilay Andriamanitra tsisy toa Azy. Asandratritsika Izy, ok ianao amin'ny toerana misy anao hidera Azy koa hankalaza Azy, alohan'ny handraisantsika Tenin'Andriamanitra fohy hampaherezan'ny Fanahy Masina antsika amin'izao andro alina mangina izao. Hivavaka antsika tompoko hiantso an'i Tompo Andriamanitra antsika, Ilay lehibe indrindra ary tsisy toa Azy. Jesosy Tompo ô, raiso ny saotra, raiso ny dera, raiso ny haja Jesosy a! Misaotra Anao izay satria mbola nomenao tombon'andro, mbola afaka mivory eto Jesosy a, n'aiza n'aiza no misy anay zanakao tsirairay avy. Misaotra Tompo ô satria tsy noho ny herinay na noho ny tanjakanay no ahafahanay mivory toy izao, fa noho ny fitiavanao Jesosy a, noho ny famindram-ponao Tompo ô, dia afaka izay mivory toy izao mitady Ianao, Ianao ilay Andriamanitra velona sy mahery, Ianao ilay Yeshua Mashiah, Ianao irery ihany ilay Adonai, ka mendrika ho Anao ny saotra sy ny dera. Misaotra Ray ô mankalaza Anao. Mangataka ny fanatrehanao Tompo ô, ok Ianao hanatrika izao fotoam-bavaka izao. Ok Ianao Ray malala ô, hijery ny zanakao tsirairay avy, n'aiza n'aiza no misy ny zanakao amin'izao ora sy fotoana izao. Ok Ianao hikasika ny fon'ny tsirairay avy, tena hifoha tsara Jesosy a, hanantona Anao. Satria Ianao dia Andriamanitra velona sy mahery ary tsy misy toa Anao. Manasa Anao izay Jesosy a, mitongava amin'ny tokantrano misy anay tsirairay avy, mitongava amin'ny toerana misy anay tsirairay avy, mety misy anaty fiara, mety misy any amin'ny hopitaly, mety misy any maison de repos, ary eo koa ny any an-tokantrano, mety misy koa any an-dalana Jesosy a, mety misy any am-piasana koa, n'aiza n'aiza Jesosy misy ny zanakao Jesosy a, amin'ny fotoana henoin' izy ireo izao fotoam-bavaka izao Jesosy a, dia atreho Jesosy a, ny zanakanao ary amboary Tompo ô, kasiho Jesosy a, avao satria Jesosy a, Tsy mendrika izay ary tsy mahavita tena Tompo ô raha misaraka Aminao. Jesosy Tompo ô mangataka ny Fanahy Masinao, ok Ianao Fanahy Masina hiasa aminay tsirairay avy, ok Ianao no hiditra an-tsehatra mihitsy amin'ny fiainanay, ok Ianao mihitsy no hampiteny ahy eto, ok Ianao mihitsy Fanahy Masina no hanova ny zanakao tsirairay avy, hikasika ny zanakao tsirairay avy mba tena handray araka ny Fanahy tokoa ny tsirairay avy Fanahy Masina ô satria Ianao Ilay Andriamanitra velona sy mahery. Jesosy ô Ianao fa niteneno ahy ny devoly, ka raisinay Jesosy ny hery sy fahefana, androanay ny asan'ny fahavalo rehetra izay mitady hanelingelina anay, ka amin'ny anaranao Tompo avy any Nazareta no andidiako sy androahako ny asa maty satana rehetra, zana-tsipìka izay mitady halefany hanafika anay dia fody roahina amin'ny ranao izany Jesosy a, ary antsika am-bavaka ela izany, miala ny devoly manapitsofina rehetra, tsy henoina ny tenin'Andriamanitra, Tena amin'ny ranao izany Jesosy a, ary be am-bavakely izany. Miala koa ny devoly manapy maso rehetra, manapina ny ara-panahy rehetra. Potehina amin'ny ranao izany Jesosy a, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana anareo fa resy ianareo. Eto hitanareo am-bavaky ny hery ny place-nareo, miala ianareo. Miala koa ny devoly Belzeboba, devoly mpampiady, devoly mpandrava. Fodoroina amin'ny ran'i Jesosy am-bavaky ny hery ny place-nareo, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana ny devoly mpanapitaba rehetra. Tena amin'ny ran'i Jesosy efa resy ianareo, miala ianareo, miara-ponina asa anatin'ny satana, dorona amin'ny ran'i Jesosy ianao satana ambavakin'ny hery ny place-nao, ran'i Jesosy manapatapaka anao, tapatapahana menarana ela ambavakin'ny hery ny place-nao, tsy manan-kery, tsy manam-pahefana, efa resy ianao, miala amin'ny tenanao, miala amin'ny antonanao, efa resy ianao, ambavakin'ny hery ny place-nao, miara-ponina devoly ny accident, devoly mpamono olona, dorona amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, Efa resy ianao, miala amin'ny antonao, miala amin'ny tenanao, miala amin'ny asan'Andriamanitra, efa resy ianao, vavak'ilay ilay place-nao. Miala koa ny asa maty satana rehetra, ny fanahy ratsy rehetra izay manafika ny asan'Andriamanitra, ny vava ratsy rehetra izay mivoaka hanohitra ny tenin'Andriamanitra, hanohitra ny mpanompon'Andriamanitra, dia miala izany, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, vavak'ilay ny place-nao. Miala koa ny devolin'ny fifosana rehetra, devolin'ny fankahalana, ny devoly mpitsikilo rehetra, dia fodoroaina amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy. Vavaky ny elo place nareo tsy manakery tsy manapahefana vavaky elo place nareo miala ianareo miala devolon'ny mpamosavy devoly mpandravarava rehetra dia potipotena amin'ny rà Jesosy tsy manakery tsy manapahefana fa efa resy ianareo miala devolon'ny mpamosavy devoly mpanafika rehetra dia fodoraina amin'ny rà Jesosy vavaky ny elo place nareo miala aminay miala amin'ny ankohonanay miala amin'ny asan'Andriamanitra efa resy ravaravana amin'ny rà Jesosy sabatry ny Tompo manapotika ny fahavalo rehetra Sabatry ny Tompo manapatapaka fahavalo rehetra, sabatry ny Tompo mandoro fahavalo rehetra, tsy manan-kery na tsy manam-pahefana fa efa resy ianareo, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, vavaky ny hery ny place nareo, miala aminay, miala amin'ny ankohonanay, efa resy ianareo, ràn'i Jesosy mandravarava, ràn'i Jesosy mandravarava, devoly alim-pahafatesana dia efa fodoraina amin'ny ràn'i Jesosy, miala aminay, dorana amin'ny ràn'i Jesosy, efa resy ianareo, miala nareo devoly mijezebela, fodoraina amin'ny ràn'i Jesosy, ravaravana amin'ny ràn'i Jesosy, devoly zavon-drano, potehina amin'ny ràn'i Jesosy, ravaravana. Fana amin'ny ran'i Jesosy, vavakineny ny place nareo, devoly mpitondra aretina rehetra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny tenanay, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny asan'Andriamanitra, dorana amin'ny ran'i Jesosy, ravaravana amin'ny ran'i Jesosy, miala amin'ny mpanompon'Andriamanitra koa, dorana amin'ny ran'i Jesosy, efa resy anareo, vavakineny ny place nareo, any ny place nareo, na ny voatonona na tsy voatonona teto dia fatotra amin'ny ran'i Jesosy, dia atsipy an-davakineny, miala ianao ry losifera, dorana amin'ny ran'i Jesosy ianao, efa resy ianao losifera, vavakineny ny place nao. Miala koa ny devoly vazimba dorana amin'ny rà Jesosy ravana amin'ny rà Jesosy andrava kely ny place-nao miala devoly kalanoro fodoraina amin'ny rà Jesosy miala amin'ny tenanao miala amin'ny ankohonanao miala amin'ny asan'Andriamanitra dorana amin'ny rà Jesosy efa resy nareo vavaka kely ny place-nareo eto ny entanareo eto ny fongonareo afatotra amin'ny rà Jesosy dia atsipy andrava kely any ny place-nareo miala Jesosy avy any rehetra miala koa ny devoly fijangajangana rehetra dorana amin'ny rà Jesosy ravana amin'ny rà Jesosy Potipotena amin'ny ran'i Jesosy, miala devoly ny fahavetavetana, potipotena amin'ny ran'i Jesosy, ravana amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo ny place reo, tsy manan-kery, tsy manam-panahy, fa resy nareo, miala amin'ny ankohonanay, miala amin'ny tenanay, fody eo amin'ny ran'i Jesosy, ravaky ny helo place reo, ran'i Jesosy avy Nazareta, efa resy anareo, ravaky ny helo place reo, ka misaotra anao Jesosy a, misaotra Tompo satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao, lehibe indrindra Ianao Tompo malala ô, ka mankasitraka feno, midera mankalaza Anao. Misaotra Tompo ô, fa ok Ianao hiditra an-tsehatra amin'ny zanakao tsirairay avy, ka mitenena Tompo ô ny amin'ny teny izay tianao nananarana anay hanamboarana anay Jesosy a, fa vonona izay handray izany Tompo ô, ka misaotra Anao, misandrata Jesosy, misandrata Jesosy a, fa aoka kosa izay dia hihena ambany dia ambany, ny voninahitra ho Anao Ray malala ô, hatramin'ny taloha indrindra izay hatrany mandrakizay doria, Aleloia, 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 Amen, Amen, Amen. Aleloia, aleloia, aleloia. Misaotra ny Tompo isika tompoko. Aleloia, aleloia. Ny tenin'Andriamanitra izay horaisintsika anio izany an, dia ao amin'ny bokin'ny Ohabolana. Ohabolana toko fahadimy. Ohabolana toko fahadimy dia verset 3 no raisintsika amin'io toko fahadimy io. Ohabolana toko fahadimy dia ny andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-23 ihany no hovakintsika izany. Hovakintsika ny teny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ohabolana toko fahadimy andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-23. Izao ny vakiteny amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Fa eo imason'ny Tompo ny alehan'ny olona, ary dinihiny avokoa ny diany rehetra. Mamandrika ny tenany ihany ny heloky ny ratsy fanahy, ary ny kofehin'ny fahotany no hihazona azy. Maty izy noho ny tsy nahazahoany fananarana, very izy noho ny haben'ny hadalany. Amen. Ry havana, izay no teny entiko ho antsika anio izany, teny ho entin'ny Fanahy Masina izany ho antsika anio, za dia fitaovana fotsiny ihany. Vao eo vao eo aho no nomeny io teny io izany. Io izany no teny tarihin'ny Fanahy Masina eto amintsika. Vao eo vao eo mihitsy aho no teny, ny teny azo izany. Eto amin'ny Ohabolana toko fahadimy, andininy faha-21 ka hatramin'ny faha-23. Horaisintsika ny teny dia io teny io izany no hibebahantsika izany. Andininy faha-21 amin'ny anaran-tsoso Tompo avy vakiana kely dia midina ako araka izay itiavan'ny Fanahy Masina azy. Fa eo imason'ny Tompo ny alehan'ny olona. Hatreo aloha izany tsika izao. Eto izany ny tenin'Andriamanitra dia manambara hoe fa eo imason'ny Tompo ny alehan'ny olona. Amen. Ry havana, ny alehantsika rehetra izany, na iza na iza na iza isika, ny alehantsika rehetra izany dia eo imason'ny Tompo. Amen. Izany hoe tsisy afaka hiafina izany isika. Hitan'Andriamanitra avokoa ny famindrantsika, ny ataontsika, ny alehantsika dia eo imason'ny Tompo izany rehetra izany. Amen. Na isika eto koa ary, isika mivavaka eto an, dia eo imason'ny Tompo izany. Hitan'ny Tompo, hitan'ny Tompo isika tsirairay avy amin'ny toerana misy antsika. Satria mazava be ny tenin'Andriamanitra eto hoe fa eo imason'ny Tompo ny alehin'ny olona. Amen. Dia tohizako ilay teny io ihany hoe, andininy faha-21 ihany hoe, ary dinihiny avokoa ny diany rehetra. Amen. Ry havana, Andriamanitra izany dia mandinika ny diantsika tsirairay avy. Dinihiny avokoa ny diantsika tsirairay avy. Mazava be ny tenin'Andriamanitra eto. Dinihan'Andriamanitra ny diantsika rehetra. Aiza moa no lalana alehantsika? Inona no ataontsika? Aiza no lalana alehan'ny tongotsika izany? Mazava be izany ny teny eto fa ny Tompo izany dia mandinika ny diantsika rehetra izany. Tsisy afa-miala eo, ze alehan'ny tongotra antsika io, ze toerana andehanantsika dia dinihan'ny Tompo avokoa izany ny diantsika rehetra. Amen. Tsisy afaka miala, tsisy afaka miafina fa hitan'ny Tompo avokoa izay alehantsika rehetra. Hivavaka antsika rehefa avy eo, raha ohatra ka nisy nandeha tany amin'ny toerana tsy ankasitrahan'ny Tompo amin'ny fiainanao. Enao no mahalala, za tsy mahalala. Fa matoa ny teny tonga amintsika anio an, dia fananaran'ny Tompo antsika izany, fampitandremana ho antsika tsirairay avy izany. Andininy faha-22, Mamandrika ny tenany ihany ny heloky ny ratsy fanahy. Amen. Hatreo tsika izao. Ry havana, mamandrika ny tenany ihany ny heloky ny ratsy fanahy. Zava-doza be izany. Izany hoe ny ratsy fanahy izany, ny olona ratsy fanahy, ny heloka ataony dia fandrika ho azy ihany. Fandrika ho azy ihany. Enga anie isika tsy ho anisan'ny ratsy fanahy. Satria mazava be mihitsy hoe mamandrika ny tenany ihany. ny heloky ny ratsy fanahy. Ry havana aoka tsika hiala amin'ny heloka, aoka tsika hiala amin'ny ota, satria ny tenin'Andriamanitra dia mazava be mihitsy hoe mamandrika ny tenany ihany ny heloky ny ratsy fanahy. Amen. Ny ratsy fanahy dia izy ihany no voa mafy. Zay izany ilay izy. Rehefa manao ratsy isika dia isika ihany no handray ny vokan'iny ratsy ataontsika iny. Izay mahatonga antsika mila mibebaka isika. Satria mazava be ny teny hoe mamandrika ny tenany ihany ny heloky ny ratsy fanahy. Fahaverezana io an! Fahaverezana io. Dia tohizako ihany ny andininy faha-22 io hoe ary ny kofehin'ny fahotany no hihazona azy. Amen. Ry havana, misy kofehy izany eo, misy zavatra ohatran'ny kofehy izany eo. Io ilay ara-panahy io an. Ara-panahy io izany io. Izany hoe mazava be hoe ary ny kofehy ny fahotany no hihazona azy. Amen. Misy kofehy mihazona, mihazona ny ratsy fanahy. Iny kofehy iny izany dia mitana azy satria noho ny fahotany izany, kofehy ny fahotany, zava-doza izany, mampatahotra izany. Misy kofehy mitazona izany ny ratsy fanahy satria iny kofehy iny kofehy ny fahotany hoy ny tenin'Andriamanitra, kofehy ny fahotany no hihazona azy. Amen. Tsisy afaka miala izany raha manao ratsy dia misy kofehy izany mitana an'ilay ratsy fanahy. Iny izany ilay fahotana iny, voafatotra izany. Iny kofehy iny no mihazona azy. Tena mila antsika mibebaka amin'ny Tompo an, mba tsy ho hisy kofehy, mba tsy ho hisy kofehin'ny fahotana mihazona antsika. Fa enga anie ny tanan'ny Tompo no mihazona antsika tsirairay avy. Amen. Manaova amen, manaova amen satria zava-dehibe ny tazomin'ny Tompo. Izy Andriamanitra no mitana antsika dia tena ho tafiditra lanitra isika. Tsika tsy mahay mitana ny Tompo isika. Fa raha mitana Azy isika dia mianjera. Fa Izy no angatahana hitazona antsika. Andininy faha-23 farany. Maty izy noho ny tsy nahazahoany fananarana. Amen hatreo aloha zany. Eo zany an, ny ratsy fanahy, misy ratsy fanahy zany an, dia maty izy noho ny tsy nahazahoany fananarana. Amen. Misy ny ratsy fanahy tsy nahazo anatra izany, tsy nahazo anatra. Ry havana mila isika mahasahy miteny amin'ny olona raha mandeha amin'ny lalana tsy tokony ho izy ny olona anankiray. Ho antsika izay manan-janaka, ho antsika izay manam-bady, dia aza misalasala mihitsy mijoro manambara ny marina amin'ny ao an-tokantranonao satria anadinan'ny Tompo anao ny ràn'ny olona ao an-tokantranonao, na ny olona izay koa olona mifankahazo aminao na olona fantatrao ka henonao ny Fanahy Masina miteny hoe mitenena amin'io olona io aho fa tia azy Jesosy na hoe anaro io olona io. Nefa raha tsy miteny isika dia fantatsika tsara fa ny ràn'olona izay tsy anambarantsika ny Tompo, ràn'olona izay tsy tenenintsika amin'ny zavatra mahadiso azy dia anadinan'ny Tompo antsika iny. Anadinan'ny Tompo antsika iny rehefa tonga eo am-varavaran'ny lanitra isika. Any amin'ny bokin'i Ezekiela manambara an'izany, mila mitandrina isika any amin'ny bokin'i Ezekiela manambara an'izany. Dia eo amin'ny andininy faha-23 io ihany, averiko indray mpandeha hoe, maty izy noho ny tsy nahazahoany fananarana, very izy noho ny habeny hadalany. Amen. Ry havana, very mihitsy izany ilay ratsy fanahy noho ny habeny hadalany. Tena hoe anatin'ny faharatsian-toetra, anatin'ny heloka dia nahavery azy Very any amin'ny helo izany, satria noho ny tsy nahazahoany fananarana aloha, ary very izy, very hoy ny tenin'Andriamanitra, very izy noho ny habeany hadalany. Amen. Ry havana, fahadalana izany an, ny amin'ny faharatsiam-panahy. Fahadalana izany ny amin'ny faharatsiam-panahy. Ary mamandrika ny tenany ihany, izay ilay izy. Mamandrika ny tenany ihany raha ao anatin'ny faharatsiam-panahy ny olona anankiray. Mila isika tena matahotra an'Andriamanitra, miala amin'ny faharatsiam-panahy, satria tsy hahasoa antsika velively ny faharatsiam-panahy fa mahavery any amin'ny helo izany. Mahavery any amin'ny helo izany ka tena mila isika mitandrina mafy ary miala mihitsy amin'ny faharatsiam-panahy. Ry havana tia antsika ny Tompo. Tia antsika ny Tompo ary miantso antsika Izy hiala amin'ny faharatsiam-panahy. Ato amin'ny bokin'i Ezekiela, ilay nambarako teo, ao amin'ny bokin'i Ezekiela, toko fahavalo 18, afaka raisinao naoty io bokin'i Ezekiela toko fahavalo 18 io, manambara izany ny amin'ny hoe raha ny olona anankiray izany anarina kanefa tsy mety miheno dia ho faty izy ary ny rany dia ho aminy ihany izany. Afaka izany tsika madidio. Afaka tsika izany madidio. Fa raha ohatra tsy mananatra ny olona isika nefa fantatsika tsara dia hanadina ny Tompo antsika ny ran'ilay olona, hanadina ny Tompo antsika ny ran'olona ka mila tena mitandrina isika izany tompoko. Afaka vakianao ny bokin'i Ezekiela toko fahavalo 18 manontolo, manontolo izany. Satria manambara, manambara momba ny amin'ny ran'olona anankiray izany io an, izay tsy mihaino ny tenin'Andriamanitra izany an, nefany efa anarina dia ny Tompo izany an, mahita ny amin'ny izay fanazavantsika tamin'ny olona mba hahavoavonjy ny fanahiny. Ndra sao dia efa kitsika kely andininy faha 13 fotsiny e. Amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ezekiela toko fahavalo 18. Na mampanan-jana-bola na maka tombony, moa ho velona va izy? Tsy ho velona izy nanao ireo fahavetavetana rehetra ireo izy re averiko indray mpandeha, na mampana na mampan na mampanjana-bola na maka tombony, moa ho velona va izy? Tsy ho velona izy, nanao ireo fahavetavetana rehetra ireo izy. Ho faty tokoa izy ary ny rany dia ho aminy ihany. Amen. Hitanareo izany? Ny rany dia ho aminy ihany. Izany hoe raha ny olona anankiray izany manota ka tsy miverina amin'ny Tompo na efa anarina dia ny rany ho aminy ihany. Afaka tsika amin'ny ran'olona. Misy mihitsy verset tena manambara marina tsara an'io teny io hoe raha ohatra izany tsy anarintsika izany ny olona dia nadian'Andriamanitra antsika mihitsy ny rany. Misy verset mihitsy manambara izany ato amin'ny bokin'i Ezekiela manambara an'izay teny izay. Mila antsika mitandrina mafy tompoko satria ny Tompo Andriamanitra antsika dia tsy mivazivazy amintsika Izy. Tsy hivazivazy amintsika Izy. Aleloia! Hitako ilay verset natoron'ny Fanahy Masina, misaotra ny Fanahy Masina isika. Ezekiela toko fahatelo mihitsy no manambara an'ilay voabarako teo. Ndao vakintsika io an. Ezekiela toko fahatelo, satria aleo omena tsara mantsy ilay verset an, satria tian'ny Fanahy Masina hamarinina tsara ilay izy an, mba tsy hadiso antsika. Ezekiela toko fahatelo, andihy fahavalo 18 no vakintsika, ka hatramin'ny faha-21 dia hivavaka antsika rehefa avy eo. Ezekiela toko fahatelo, manambara momba ny amin'ny ran'olona izany an, raha ohatra tsy ambarantsika aminazy ny marina, ka very ilay fanahin'ilay olona, dia hanadina ny Tompo antsika io, tsy afaka amintsika izany io, tsy afaka, tsy afaka amin'izay izany tsika izany fa ny Tompo hanadina antsika momba ny ran'olona izay tsy hanambarantsika ny zavatra marina. Ezekiela toko fahatelo andiany fahavalo 18 ka hatramin'ny faha-21 vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Raha hoy aho amin'ny ratsy fanahy. Ny Tompo izany no miteny eto an. Raha hoy aho amin'ny ratsy fanahy, Ho faty tokoa ianao, nefa tsy mananatra azy ianao, na miteny hananatra ny ratsy fanahy hialany amin'ny lalany ratsy hamonjena ny ainy, dia ho faty amin'ny helony ihany ilay ratsy fanahy, nefa hadiniko amin'ny tananao ny rany. Fa raha mananatra ny ratsy fanahy kosa ianao, fa izy no tsy mety miala amin'ny faharatsiany sy amin'ny lalany ratsy, dia ho faty amin'ny helony ihany izy, fa ho voavonjinao ny ainao. Ary koa raha ny marina no miala amin'ny fahamarinany ka manao meloka, ary mametraka fahatafintohinana eo anoloany Aho, dia ho faty izy, eny, noho ny tsy nananaranao azy, dia ho faty amin'ny fahotany ihany izy, ary ny fahamarinana izay nataony tsy ho tsaroana, tsy ho tsaroana, nefa kosa adiniko amin'ny tananao ny rany, fa raha mananatra ny marina mba tsy hanota ianao, ka tsy manota izy, dia ho velona tokoa izy, satria nino anatra, ary voavonjinao koa ny ainao. Amen. Hitanareo izany? Eto izany dia ny Tompo an, hanadina antsika amin'ny ran'olona anankiray, na olona maro io, na tsy iray fotsiny na olona maro io an, izay tsy nanarintsika izany, izay tsy nanarintsika. Nefa fantatsika zao, fantatsika zao an, fa tokony hananatra olona isika. Aleloia. Tiantsika Jesosy, maminy isika an. Andao tsika tompoko hivavaka. Hivavaka tondran-tenantsika anatrehan'ny Tompo isika an. Hangataka ny famindram-pony mba tsy ho anisan'ny ratsy fanahy ka ho very, ho very any amin'ny fahaverezana satria mazava be ny tenin'Andriamanitra teo an, ny amin'ny ratsy fanahy izay misy kofehy, kofehy ny fahotany no mihazona azy. Ndao tsika hangataka amin'ny Tompo an, mba hamindra fo amintsika ny Tompo. Andohalika isika tompoko izay afaka mandohalika. Okintsika andohalika eo anatrehan'Andriamanitra lehibe indrindra izay masina sy mahery satria Izy no Tompon'ny tompo sy Mpanjakan'ny mpanjaka. Andohalika tsika tompoko eo anatrehan'Andriamanitra. Afaka mandohalika ianao hanantonanao an'i Jesosy Tompo. Andohalika tsika izay afaka mandohalika tompoko no aoka andohalika eo anatrehan'ny Tompo. Tao ara tompoko. Dia hivavaka isika tompoko. Eto amin'ny Tompo ny momba anao. Za tsy malala ny momba anao. Ny Tompo no mahafantatra. Izy no malala ny momba antsika tsirairay avy. Izy no mahafantatra ny fahotan'ny tsirairay avy. Ka eto eo amin'ny Tompo ny momba anao. Mibebaha, mibebaha mba tsy ho anisan'ny ratsy fanahy, ka mba hamindra fo amintsika ny Tompo, satria tsy maintsy ho avy ny fitsaran'Andriamanitra amintsika zanak'olombelona. Jesosy Tompo ô, indreto izay Jesosy an. Mandohalika Jesosy izay afaka mandohalika eo anatrehanao. Miantso anao Jesosy Tompo satria Andriamanitra marina sy mahitsy Ianao ary tsy misy toa Anao. Jesosy ô, mpamindra fo sy mpiantra Ianao ary mahari-po sady be famindram-po. Misaotra Jesosy ô. Misaotra satria noho ny fitiavanao anay Jesosy a, dia natolotrao ny tenanao Tompo ho avotra noho ny fahotanay. Misaotra Yeshua. Mankasitraka feno anao. Midera mankalaza anao. Tompo ho any amin'ny iza moa zahay raha tsy ho any aminao irery ihany. Misaotra Jesosy ny amin'ny mbola nafahanay nivory eto Jesosy. Mitady Ianao, mihaino ny teninao ary mivavaka aminao Jesosy misaotra Anao satria Tompo ô maro ny olona Jesosy a Tsy afaka akory Jesosy na dia hivavaka ara Jesosy satria Jesosy a amin'ny tany misy ny persecution Jesosy misy ny fanakanana Jesosy ô tsy afaka hanantona anao fa izay Tompo ô dia noho ny fitiavanao Jesosy a dia mbola afaka miantso anao Ka misaotra Jesosy, mankalaza Jesosy, manaja Jesosy. Manome voninahitra Anao. Tompo malala ô, amasino izay tsirairay avy, amboary izay tsirairay avy, avaozy izay tsirairay avy Jesosy a, mba tena tsy ho anisan'ny ratsy fanahy ka hampalahelo Anao Jesosy. Tompo ô, indreto izay mitady Anao amin'ny fonay sy ny fanahinay manontolo, satria Andriamanitra marina Ianao, Andriamanitra tsy tia ratsy Ianao, fa ny ratsy fanahy dia ho fongorinao amin'ity tany ity. Ny ratsy fanahy dia ho fongorinao tanteraka, Tompo ô. ary tsy handova ny tany anatin'ny teninao koa manambara an'izany. Ka mangataka aminao izay Jesosy ô, mba tsy ho anisan'ny ratsy fanahy. Mamindrà fo aminay satria zava-doza ny anjo an'ny ratsy fanahy. Mamelà heloka Jesosy. Diovy amin'ny rànao izay tsirairay avy. Avaozy izay Tompo ô. Mba ho mpanompo mahasoa, mba tena ho zanaka ho tafiditra ao an-tranonao tokoa Jesosy a! Mba ho anisany handova ny lanitra Jesosy. Tompo ô, ka rehefa tonga ny fotoana ialanay ety a, dia mba ho tafody any an-danitra izahay tsirairay avy Jesosy. Izay manatrika eto Jesosy na oviana na oviana Tompo ô, mba ho tonga any aminao Jesosy izay zanakao tsirairay avy, satria Jesosy a, ady no atrehanay ety ambonin'ny tany, ary ny fanirianay Tompo dia hody any an-danitra rehefa tonga ny fotoana. Ka mangataka ny famindram-ponao Jesosy. Mamelà ny helokay Jesosy ny amin'ny tsy fahamendrehanay. Mamelà ny helokay Jesosy ny amin'ny tsy fahamatoranay. Mamelà ny helokay Jesosy ny amin'ny fierikerehanay. Mamelà ny helokay Jesosy ny amin'ny fanahianay zanak'olombelona. Mamelà ny helokay Tompo satria tsy mendrika izay. Jesosy ô, sasao amin'ny rànao soa Jesosy izay tsiraray avy. Diovy Tompo ô, aoka tsy ho hitanao eo anatrehanao Jesosy a, ny fahotanay. Aoka Ianao hanadio anay amin'ny rànao soa. Ny momba anay manontolo Jesosy satria tsy mahavita tena izay. Sasao amin'ny ranao izay Jesosy a! Diovy izay Tompo ô mba ho mendrika ho Anao rery ihany. Jesosy ô, mila Anao fatratra izay amin'ny fiainanay. Mila Anao izay Tompo satria mandalo ihany izay ety. Tompo malala ô, sasao amin'ny rànao soa ny momba anay tsirairay avy, diovy izay Jesosy ô, mba tena ho zanakao hahafaly Anao. Sasao Jesosy ny fisainanay tsy araka ny sitraponao, diovy amin'ny rànao Jesosy ny fisainanay, Tompo malala ô. Mba ho toy ny fisainanao. Tompo malala ô, mangataka aminao koa Jesosy, ok Ianao hanadio koa izay renesinay, sasao ny sofinay Jesosy a, mba hare izay sitrakao irery ihany. Diovy amin'ny ranao Tompo ô. Izay renesinay rehetra Jesosy ka mba soa Jesosy no henonay satria Ianao no Andriamanitray. Diovy koa Jesosy a ny masonay amin'ny ranao soa. Sasao amin'ny ranao Tompo ô ny masonay satria ny masonay Jesosy a dia indraindray Tompo ô Mijery zava-poana, mijery tsy araka ny sitraponao Jesosy, ka sasao amin'ny ranao Jesosy ny fijerinay. Diovy koa Jesosy ny vavanay, mba aizanay ankatoa Anao, aizanay anompo Anao, aizanay miteny mandrakariva araka ny sitraponao. Ok Ianao Jesosy anadio ny vavanay. Izay ambaranay Tompo ô, ok Ianao hanadio Jesosy ny vavanay. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny lelanay. Diovy amin'ny ranao Jesosy ny molotray mba hiteny zava-tsoa mandrakariva Jesosy. Mba ho afo Jesosy, afon'ny lanitra Tompo ô, hanambara ny fahatsaranao. Tompo ô ny fonay koa Sasao ny fonay Jesosy satria avy ao anatin'ny fo no ivoahan'ny sain-dratsy rehetra Tompo diovy ny fonay tsirairay avy mba tena ho fo Jesosy aho ho tempolinao masina tokoa mba ho tempolinao masina tokoa ny fonay Jesosy satria Tompo ny fonay Jesosy an dia nataonao Jesosy mba hitoeranao. Diovy ny fonay Tompo satria ao no tena aina Jesosy. Ao anatin'ny fonay no tena aina Jesosy. Ka diovy ny fonay. Diovy ny fonay mba ho mendrika ho Anao. Mangataka aminao Jesosy. Sasao ny fonay Jesosy. Sasao ny fonay Jesosy mba ho toa ny fonao. mba hitoeranao Jesosy. Sasao koa Jesosy ny tananay, ny tananay Jesosy mba tsy hanadinanao anay Jesosy a, ny ran'olona Jesosy a, raha ohatra tsy nitory tamin'ny olona izay, araka ny teny tao bokin'i Ezekiela teo Jesosy ô, mamindrà fo aminay Ianao, sasao amin'ny ranao Jesosy ny tananay Jesosy a, mba tsy hanadinanao anay Jesosy a, ka hahavery anay sanatria Jesosy a, ny amin'ny tananay Jesosy a, raha tsy nanambara Anao izay tamin'ny olona. Tompo malala o, eo koa ny tongotray Jesosy, diovy amin'ny ranao ny tongotray Jesosy. Izay toerana alehanay rehetra Tompo o, satria Jesosy ny teninao Jesosy a, Izay azonay teo Jesosy a! Dia Ianao Tompo ô! Dia Ianao Tompo dia mijery Ianao Jesosy a! Mijery Ianao Jesosy a! Eo imasonao a! Ny alehan'ny olona tsirairay avy. Ka mangataka aminao Jesosy ô! Aoka Ianao Jesosy hanadio ny tongotray. Diovy ny tongotray Tompo ô! Mba hadio eo anatrehanao. Satria Jesosy ny tongotra i Jesosy an, dia indraindray mandeha amin'ny toerana tsy araka ny sitraponao. Tompo ô, Enao no mandinika ny dianay rehetra Jesosy an. Enao no mandinika Tompo ô ny dianay rehetra, tsisy miafina aminao izany. Tompo malalao mamindrà fo aminay, diovy ny tongotray, Mba handeha amin'ny toerana izay mendrika mandrakariva ho Anao. Mba handeha amin'ny toerana Jesosy izay tianao irery ihany Tompo ô. Hanompoanay Anao. Hanovanay ny sitraponao Jesosy a. Tano izay Jesosy fa tsy mahatana Anao. Tompo malala ô Ianao no mpamindra fo a. Ianao no mpitari-dalana. Ka tariho izay Jesosy a. Andeha araka ny sitraponao. Andeha araka ny sitraponao. Tompo malala o, mangataka aminao izay amboary izay, avaozy izay Jesosy a, mba ho mendrika ho Anao. Mangataka ny Fanahy Masinao koa izahay. Ok Ianao Fanahy Masina ameno anay. Fanahy Masina malala ô, Enao izay efa nitarika izao fotoana izao, Ianao ilay Fanahin'ny Ray, Ianao ilay lehibe indrindra Fanahy Masina. Ok Ianao Fanahy Masina ameno anay zanakao tsirairay avy izay tonga manatrika eto, fenoy Anao izay Fanahy Masina. Ok Ianao hiditra an-tsehatra Fanahy Masina aminay tsirairay avy. Fanahy Masina ô amboary izay, amboary izay Fanahy Masina ô. Ok Ianao hanasitrana koa izay tsy salama Fanahy Masina. Enao no dokotera ambony dokotera rehetra. Ok Ianao hanala ny douleur rehetra Fanahy Masina ô. Ny amin'izay tsy salama. Mangataka aminao Fanahy Masina ô. Ok Ianao hanasitrana, hanasitrana anay zanakao tsirairay avy. Ok ianao hanasitrana Fanahy Masina ô, any izay mitaraina aminao amin'izao ora sy fotoana izao. Ok ianao Fanahy Masina hanala ny douleur rehetra. Ok koa anao Fanahy Masina hanala ny alahelo rehetra, izay manana alahelo anatin'ny fahoriana amin'izao ora sy fotoana izao. Ok ianao hampitony, hampangina ny olonao tsirairay avy. Ok ianao Fanahy Masina hiasa, hikasika ny fony tsirairay avy Fanahy Masina, izay ao anatin'ny douleur Fanahy Masina o. Ok ianao hampahery izay reraka ihany koa, satria maro ny reraka Fanahy Masina o. Enao no mampahery anay zanak'olombelona, ka mangataka aminao Fanahy Masina satria Enao dia eo mandrakariva Ianao, eo mandrakizay Ianao, ka mpaherezo izay reraka Fanahy Masina ô, ok Ianao koa ampangina izay mitomany Fanahy Masina ô, Enao no namana tsy mahafoy Fanahy Masina ô, ampaherezo ny zanakao, ok koa Anao ampiratra ny sainy tsirairay avy Fanahy Masina ô, ampahirato ny masom-panahinay tsirairay avy, avaozy izay fenoy ny Fanahy Masinao. Ok Ianao Fanahy Masina hanome koa fahendrena, omeo fahendrena izay, omeo fahendrena izay, ok ny afonao Fanahy Masina no handoro, handoro izay rehetra tsy Anao ao anatinay Fanahy Masina ô, ilainao fatratra izay. Ok Ianao Fanahy Masina hitari-dalana ihany koa anay tsirairay avy, satria Ianao Fanahy Masina ô no jiro manazava ny dianay ety ambony ity tany ity. Ka mangataka Anao Fanahy Masina. Aoka Ianao Fanahy Masina hitarika ny dianay tsirairay avy. Aoka Ianao hazava eo anoloanay Fanahy Masina o, mba hitanay ny lalana tokony alehanay Fanahy Masina. Satria Ianao ilay fahazavana iray. Ianao ilay fahazavana iray Fanahy Masina aoka tariho izay. Fanahy Masina aoka Anao hanolotsaina anay koa. Izay zavatra ataonay na iza na iza Fanahy Masina ao tolory saina ny zanakao, tolory saina ny tsirairay avy mba ahaizanay mandeha araka ny sitraponao. Satria ilay Fanahin'ny Ray lehibe indrindra ary tsy misy toa Anao. Ary tsy misy toa Anao. Fanahy Masina ô, Ianao ilay mpisolo vava. Ok ianao hisolo vava zanakao tsirairay avy Fanahy Masina ô izay mangetaheta manomboka anio hitory ny anaranao. Ok ianao hametraka ny teninao amin'ny vavany tsirairay avy zanakao vonona hanambara ny fahatsaranao eran-tany. Ok ianao Fanahy Masina hisolo vava. Ok ianao hameno ny zanakao tsirairay avy mba hahatontosan'ny tsirairay avy ny asanao Fanahy Masina. Ok ianao hanoro izay tokony ataon'ny tsirairay avy koa Fanahy Masina satria ianao e Fanahin'ny Ray. Misaotra anao Fanahy Masina. Ok ianao hanome fitiavana anay tsirairay avy. Ampianaro izay hahitia. Amboary ny fonay tsirairay avy ahitia satria Ianao dia Andriamanitra fitiavana Fanahy Masina ô. Aoka Ianao hitoetra ao anatinay tsirairay avy ny fitiavanao. Aoka hitoetra ao anatinay tsirairay avy ny fitiavanao Fanahy Masina ô mba hahaizanay manao izay sitrakao Fanahy Masina. Ampianaro foana izay. Amboary izay Havaozy izay Fanahy Masina ô. Mitondra am-bavaka izahay any zanakao tsirairay avy izay mangataka vavaka Aminao Jesosy ô. Ok Ianao Jesosy hihaino ny vavaky ny tsirairay avy, ny fangatahan'ny zanakao Jesosy n'aiza n'aiza no misy ny zanakao Jesosy. Ok Ianao hamaly vavaka Jesosy a, izay vavaky ny zanakanao araka ny sitraponao Jesosy Tompo. Tompo malala ô, mitondra am-bava kosa Jesosy malala ô ny tanindrazanay. Tompo ô mangataka ny famindram-ponao. Aoka Ianao Jesosy hanamboatra ny Madagasikara. Aoka Ianao Tompo hanamboatra ny toe-tsain'ny tsirairay avy Jesosy a, satria Ianao no Andriamanitra lehibe indrindra. Jesosy ô. Ny eran-tany mihitsy Tompo no ho entinay eo anatrehanao. Mivavaka Jesosy aho ho ho an'ny guerre etsy sy eroa Jesosy malala ô, ny tremblement de terre etsy sy eroa Jesosy a, mangataka ny famindram-ponao Jesosy a. Ok Ianao Tompo hiditra an-tsehatra Jesosy a, amin'izao tontolo izao. Ok Ianao hiaro zanakao eran-tany. Tany i Jesosy a. Aoka Ianao handefa ny anjelinao hiaro ny asan'ny tananao Tompo. Ampaherezo ny zanakao tsirairay avy. Ampaherezo izay Jesosy ô ary arovy ao ambanin'ny tana maherinao Jesosy a. Ka misaotra Anao Tompo. Ianao dia mendrika omem-boninahitra. Misaotra Jesosy ny amin'ny fotoam-bavaka teto. Misaotra Tompo satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao, mendrika deraina Ianao, mendrika kalazaina Ianao Tompo malala o satria Ianao no Andriamanitra Tompon'ny Tompo sy Mpanjakan'ny Mpanjaka ka mendrika deraina Ianao Jesosy ka misaotra Anao izay amin'ny fotoam-bavaka izay vitanay teto amin'izao andro alina izao ka misaotra Ray ô misandrata amin'ny fiainanay Jesosy a misaotra Tompo ô ny voninahitra ho Anao Jesosy a ny haja ho Anao Jesosy a Anao izany Tompo ô hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria Jesosy a ho any amin'iza moa izay Tompo ô raha tsy ho any Aminao irery ihany Ianao no mendrika kalazaina, Ianao no mendrika deraina Yeshua Mashiah ka misaotra Anao, ka misaotra Anao. Ok Ianao hiaro zanakao tsirairay avy, ok ny anjelinao ho tonga amin'ny toerana misy zanakao tsirairay avy Jesosy a, ka apetrakay aminao Jesosy izao andro alina mangina izao Jesosy a, ho eo ambanin'ny tana maherinao ka misaotra Ray ô, mankasitraka Ray ô, ny voninahitra ho Anao rery ihany. Aleloia. Amin'ny anaranao Jesosy Tompo no angatahana izany vavaka izany, misaotra Ray ô. Aleloia, aleloia, aleloia. Amen. Amen, amen. Misaotra ny Tompontsika ny amin'ny fotoam-bavaka teto a. Dia raha mbola hanohy hivavaka ianao tompoko an, dia ny Tompo anie hanatrika anao. Mahereza hatrany an, dia raha sitrapon'i Jesosy Tompo an. Dia amin'ny alakamisy indray tsika mihaona eto an. Dia samia tahin'ny Tompo daholo ô. Veloma indray tompoko. Amen.